anao sans arrêt. Ameko anao, ameko anao love, ameko anao. Ela ny ela nalany taogno maro zay vao nahita ampela manaja valy mitovy amy-Jarina. Tsy marokagny maraty, tsy tia mifosafosa, mahay magnaja olo fa diany mikoronta. Ela ny ambenako nalany taogno maro zay vao nahita ampela manaja valy karaha Jarina. Tsy marokagny maraty, tsy tia mifosafosa, mahay magnaja olo. Ameko anao, ameko anao love, ameko anao, ameko anao sans arrêt. Ameko anao, ameko anao love, ameko anao. Je t'aime bébé sans arrêt. Je t'aime sans arrêt. Je t'aime bébé sans arrêt. Je t'aime sans arrêt. Amany mbala tsara korialy antsika paraka tsy tapaka ny fandaharagna tioera zegny isaka ny fotoagna izay mahazatra antsika agny an-tokantragno tsiraikiraiky agny, na magnaraka amin'ny page na amin'ny YouTube na amin'ny télévision malagasy na amin'ny radio maro samihafa agny amin'ny faritra izay renesantsika sy ahitantsika ity fandaharagna ty. Araka fanapahan-tentsika tamin'ny heriny, mitondra artiste foana antsika na mpanakanto voasondrotro na efa managna lazany entigny ampahafantarigny antsika mpagnaraka sy mpanjohy ity fandaharagna toera zegny ty. Magnasa anareo hanaraka ity fandaharagna ty jusqu'à farany. Ndao ary. Tovolahy bogosy avy amin'ny faritra Sava, Sambava no marimarina kokoa, LMSK, zegny izy igny? LMSK? LMSK. LMSK, zanaka tantine? LMSK zanaka tantine, tovolahy managna ny maha izy azy ary mpanakanto manomboka hisondrotro avy amin'ny faritra Sava io izy niteneniko teo igny. Andeha hikoragna amintsika na question alefanareo par MP na question tamin'ny page na nampitondraina tagny an-dalagna, ezahantsika apetraka amin'ity tovolahy ity. Faly magnano mbala tsara korialy LMSK nivahiny tao fandaharagna toera zegny. Ya, ny voalohany teny malôha faly magnano mbola tsara olo jiaby zay magnaraka ity fandaharagna toera zegny ty. Ny faharoa magnarakaraka de miarahaba anao koa sy ny ekipa jiaby zay miara-miasa aminao. D'accord, na avy eto amin'ny fandaharagna anao ataoko fa misy maro raha tianao ampifantarigny ny olo mpankafy anao sy olo zay mbola tsy mahay anao agny ambadibadiky écran agny. Azovy marigny LMSK, ino lamozika ataonao, ny agnarana feno jiaby tiako ambaranao ny mpitandregny antsika sy mpijery antsika aloha. Ya, ny tegna agnaragna malôha tsy azovy fa Tony Christophin, zegny ny tegna agnaragna. Tsisy gasy nazy? Totay, zegny le nom de famille nazy. Totay? Totay Christophin Tony. Totay? Ya, Totay, T O T A Y H Y. Zegny teny gasy zany? Ie, teny gasy. D'accord. LMSK nentinao ary ho entinao hira de inona ny antony? Ny antony moa, agnarana DJ izy LMSK ireky. Ianao nagnano DJ sa DJ hafa? Agnarana DJ izy regniky. DJ an'Amerika agny izy. Ka tiako zagny le maregny agnarana hoe LMSK, LMSK. Raha za mbola tsy managna menimeny hira zagny fa tiako le agnarana efa nataoko taminahy edy. Zay zay tsy nifidy tamin'ny agnaranao tao feky ny entiny fa. Tsy nifidy eky za fa fia araiky ty fa ny tiako eo za. Tondranao izy fa hitanao azy LMSK hatreto. Tondrako tsara. Bon, firy taogna LMSK hatreto? LMSK zao 26 ans. 26 ans. Nagnano lamozika ianao, ino antony nisafidianao hagnano lamoziky fa tsy zavatra hafa natao na acteur mpagnano film ohatra na mpivarotra amy labotiky na mpitazogno bar fa ity no nisafidiana atao? Ny antony nagnanaovako lamoziky de tsotra. Misy zokinay zay mihira. Azovy io? MC Bedasy zay. MC Bedasy? Fanaty, fanaty zay izy. De izy naty igny de za volaniko hagnano io solontegnan'ingahy ty, tondrasako lamoziky ty amy famille-nay. De zay nahatonga za nagnano lamoziky. Efa firy taogno nanaovanao lamoziky zay? 2005, 2015. Efa firy zany? Enin-taogno? Ie. Bon, tagnatin'izay tsôta taogno zay, efa firy ny rakikira sy rakitsary efa naboakan'ny LMSK? Hira le navoakako za raiky manokana efatra, le efa misy clip. Fa le miaraka amy namagna, miaraka amy Smaveny araiky, miaraka amin'ny MC Junior aroa. Bon, tamin'ny hira jiaby zay naboakanao, aiza ny tegna nahafapo anao sy tegna tianao? Na le tegna nahafa-po za malôha, Zanaka Tantiny, Bazila miaraka amin'ny MC Junior, avy Misengy Mada. Misengy Mada. Zanaka Tantiny zavatra koragnin'izany Zanaka Tantiny zany. Zanaka Tantiny mivôlagna misy zaza bakany hendry zegny izy mbola hely, mitombotombo mahay bebe izy mbola hendry fô zegny, de t'après amizay hoe antegna zegny fa nirehareha hoe bon zaza ty valeur e, reharehan'ny fianakaviagna zao sy zao zao sy zao, t'après amizay zao tena moa tsy ampy, de resaka karakaraha zegny zegny izy tegna tiany koragnina amle hira. De lasa nahay nadiditra, lasa miboaka aligny mandeha mandihindihy amy laplazy. Tagny niafarana ty. Mba manakory ataonao mamorogno hiranao alohan'ny anandehanana le hira? Le thème ihany ao sa anao tô amin'ny studio vao mamorogno sa misy fampakarana feeling hely na migiaka raha na mifume hely na mifoma jamala hely zay vao makatra anazy sa magnano akôry? Za izy kôfa mamoron-kira mangala stylo za, mangala feuille na mangala téléphone ataoko record magnano igny, an-tragno fô zegny, de izy voatraitiko tsara zay vao za mandeha studio. Misy studio efa mahazatra anao fandehanana sa sa hoe zay studio hitahitanao any foana anao fa miditra? Za amina studio tsy de mifidy loatra fa arakaraka le tokotokony mahavita le rythme ataoko fô. Izy koa ohatra rythme zegny ao tokony ray ihany mahavoaboaka izy ty ao de mandeha aminazy za, raha karaha zay fa za tsy mifidy studio hoe ah mila aminjegny ao fô zao sy zao tsisy karaha zay. LMSK, ino antony agnanaovanao kavigny ity lakroa ty? Antony nanaovana kavy lakroa ty, raha fa rêve feky e, tegna malaza azy. Efa Raha rêve. fa hoe mahita le olo magnano igny de magnano koa antegna, de feeling zegny tegna anaovana. Ary ny solomaso, misy marary maso sa sa misy problème amin'ny maso sa magnano? Tsisy problème amin'ny maso, Tsisy problème normal tsisy zay. cataracte ato. Sao maître Gims fô eh magnano lunette fô ba tsy zay. Ah, sanjo fo zay jiaby. Sanjo. Any amin'ny ska raha nandritra an'izay 5, 6 taogno nagnanaovana lamoziky zay, taiza ny toerana mba efa niakaranao an-tsehatra nagnanaovana concert hely na spectacle na bal igny manjofo hely na jiro mena, tagny ho agny? Ny ankamaroazany malôha ny faritry Sava no tegna be. Mbola tsy de niala tao loatra ndraiky za. Tamboahangy be, Antalaha, Sambava, Andapa, Ampanifiagna. Tanjontsindreo nagnano raha jiaby nataonao zegny, manakory fandraisan'olo anao na fandraisan'ny fan anao? Misy mankafy. Tegna ilay hitako malôha tegna afa-po za kôfa mandeha mampisôma. Ary zare koa amezako fahafaham-po koa. Karaha Tamboahangy be zay fa de deux fois. Efa dia efa tsy omboan-jareo feky za hiala amin'ny piste. Nefa zay olo telo zay direct fa za koa fa hiala eo zay anao ve mifodiana eo koa volagnin-jareo aminah. Aha. De karaha zay. Bon anao zany Presque afa-po sentry jiaby. Antananarivo anao mipetraka amizao va izy? Antananarivo. Ino safidy an'Antananarivo fa tsy mipetraka Sambava satria hay ny fan tegna mihetsiketsiky sy mankafy an'ilay mozika. Antony nisafidianako Antananarivo moa, za tia halaza eran'izao tontolo izao. Fotony za koa Sambava fô zegny na Madagascar ty zegny tsy voatetiky. Avy eto zegny za mahavita mi-plonge aty, mi-plonge ary, mi-plonge ary. De karaha zay. Bon hoe fa managna vady anao fa anao tokantragno ve sa firy ny isam-bady firy ny zaza? Ny zaza malôha mbola zéro e hatreto. Mbola tsy nitoko? Mbola tsy endriky. Ny vady koa zegny mbô fa misy olo tiagna ndraiky fa mbola tsy an-tragno zegny. Araiky fô mahandro. Aha, fa nisy fitoriagna niarahanao tamin'ny ry MC Junior, ry Smave talohaloha teo, heverigny mety mbola ho hisy zay ve am'ty 2021 ty ny artiste hafa? Amy 2021 ty za matoky ndraiky tsy maintsy misy fô, tsy maintsy misy amin'ny artiste le efa grand aby reo, fôtony mbola miezaka zegny mandresy lahatra mikoragna amin-jare fô izy kô antegna fa zegny alôha zao sy zao sy zao tsy lasa tsy mety zegny fa tsy maintsy manambitamby, mino ilay hira alefa amin-jare, mandresy lahatra zare, karaha zegny. Amy 2021 ty za matoky fa misy. Aha, amin'ny fahafantaranao azy manokana tiako hamalianao question ty sy am'zay fahaizanao azy, ino ny atao hoe kanto? Ny atao hoe kanto, ny atao hoe kanto dia olo araiky magnano raha miavaka amin'ny fiarahamonina zegny, magnano raha miavaka izy na tsara eky izy io na ratsy fa izy fô kôfa miavaka izy efa égal kanto satria agny amin'ny Kanto fa tsy mpanakanto? Ya. Ino ny kanto, ino ny mpanakanto? Ny kanto zegny raha tsara, raha tsara ataon'olo araiky. Hoe olo araiky zay mahatanteraka azy, magnano azy. Tsy voatery ho hira io. Tsy voatery ho hira. Azo ataoko hoe sa magnano tononkalo, ohatrohatra. Azo mana magnanognano sarisary, arakarakaraha zay zegny le fahaizako azy. Ary ny le mpanakanto amizay, le olo mpagnano le zavatra? Ny mpanakanto amizay aminahy zany fa artiste le mihira fô. Ny artiste ndraiky maro ny avy amy teny hoe art fa le mpanakanto zegny fôtony zegny teny gasy. Mpanakanto zegny aminahy mihira na olo magnano tonotononkalo aby regny zegny fa agnatiny sendra. Eny ary LMSK tapitry ny fotoagnantsika satria efa 30 minitra latsaka zao no nataontsika teto a. Teniteneno ny programanao, omeo hafatra ny mpankafy anao sy ny mpagnaraka ny fandaharagna, indrindra koa fa ireo mbola tsy mahafantatra anao magnaraka ity fandaharanantsika ity. Ny hafatra ho an'ny mpankafy sy izay magnaraka ny fandaharagna, efa maromaro ny hira izay naboakany ary mbola maromaro koa zegny ilay aboaka, maromaro an'ilay efa vita koa zegny ilay mbola aboaka. Ke mazotoa aby antsika jiaby mankafy, magnaraka amin'ny page na amin'ny youtube na amin'ny facebook koa fa ho maro zegny le raha tsara aboakako ato ato ary mbola hiezaka hagnamia ny tsaratsara an'ilay vita zegny. Ke ny tegna hafatra zegny magnaraha aza mijanonjanona. Merci beaucoup LMSK nivahiny teto amin'ny fandaharana Toera zegny. Hafatra sy fiharian-tsoa avy aty amin'ny fandaharana miakara amin'ny ambony indrindra mamokara zavatra tsara foana ho reharehan'ny faritra Sava, ho reharehan'i Madagasikara, hitondra lazan'ny mpanakanto gasy eran'izao tontolo izao ity ianao. Zegny ny irarianay ho an'i LMSK amin'ity tontolon'ny lamoziky ity de magnano merci koa amin'ny NB Prod mampiantragno mandrakariva ny fandaharanantsika aty Ambolokandrina, Ambolokely Jos Pub amin'ny Ariakondro, antsika izay te hagnano recording, ny mastering, ny mixage sy ny maro samihafa afaka mandeha aty fa mandray antsika amin'ny vidiny mirary dia mirary ry zareo magnano izay aty. Mankasitraka koa ny marque Reharehanay La Fierté nampiakanjo tamin'ity herinandro ity, maro ny t-shirt reto, Nosy Be, Île Paradisiaque, Mahavavy Mangôma, Antsiranana Maiva ary Sambirano Manongalaza fa hiboaka amin'ny herinandro ambony koa ny zareo avy agny faritry Sava, ataoko fa tsy ho diso anjara antsika jiaby samy azo izay tandrify azy, mankasitraka antsika e! Mametraka veloma mandra-pitafa herigny ihany koa hitondra artiste hafa izay ankafizintsika ampifantary ato amin'ny page ty, veloma tompoko. Bye bye.